ho anao. Tsiaro ho anao. Fandaharana eto amin'ny Radio Antsiva 97.6 miaraka amin'ny Nija. Tompokolahy sy tompokovavy, am-pifaliana hatrany ny iarahako aminareo eto amin'ny fandaharana Tsiaro Anao. Vehivavy anankiray no entiko ho anareo eto androany. Vehivavy anankiray mitondra ny solon'anarana hoe Tsiahy Andrianina. Alohan'ny hamantarantsika azy bebe kokoa dia ndao aloha hiaraka mihaino ny tononkalo izay nosoratan'i Tsiahy Andrianina. Am-pelatananao ry Raiko. Ray ô, eo am-pelatananao no anankinako ny fiainako, ny asa rehetra izay atao, ny sentoko sy ny tarainako. Aza jerena ny hadisoako sy ny hakelin'ny finoako, fa tsy mendrika raha toy izany no hisaina eto an-tany. Koa meteza ianao hamindra fo, ry Raiko tia mpanome soa, meteza hihaino ity fivavako f'efa miandrandranao ny tavako. Miangavy antram-pamonjena ity mpanota mahonena. Koa aza manamafy fo re ry Tompoko Tsitoha. Ankehitriny koa ry Raiko fantatrao ny adin-tsaiko. Eny tsy miafina aminao ny tebitebiko eto izao. Nefa Ianao no nanambara f'Ianao no ilay mpiandry tsara. Mikaroka ny ondry very ka tsy hamela ahy ho irery. Koa ampitomboy ny finoako mba hitozoko ka hahazoako ilay toerana voavoatra ho ahy ho fitsaharan'ny fanahy. Tsiahy Andrianina no nanoratra iny tononkalo iny ary tena tsara dia tsara tokoa izany tononkalo izany, entina ihany koa hiarahabana antsika rehetra amin'izao taom-baovao izao, hanakianantsika ny fiainantsika amin'ilay Andriamanitra Ray Tompo Tsitoha mahefa ny zavatra rehetra. Mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa ny tononkalo zarain'i Tsiahy Andrianina ho antsika ary dia finaritra dia finaritra tokoa moa mamaky izany tononkalo izay nataony izany. Ndao nge an, iarahantsika mihaino indray ity tononkalo iray ity nampitondrainy lohateny hoe sombiny ihany. Sombintsika avy aminao no mba iriny ho njinery. Ho satry anaty masony ao rehefa injay izy irery. Sombim-pitia tena fitia nangatahany aminao fandrao mantsy sanatria tsy ho azy ilay natolotrao. Sombin-kalo tsara rindra no niangaliany omena anao ka fitia tsy azo afindra no voarakitra ao anatiny ao. Eny sombiny ihany no iriny sy angatahiny nefa tena ampy izany hamerina ny aingam-panahiny. Tsiahy Andrianina. Tena mahafinaritra tokoa ny miantsa ny tononkalon'ity mpanakantontsika androany ity ary tena hitako hoe misy fanahy be ilay asa sorany. Ndao nge iarahantsika mihaino indray nge ity tononkalo ity e. Raha toa tsy ho ahy irery. Raha toa tsy ho ahy irery fa zarainao ho ahy sy ho azy ilay fitia natolotrao dia aoka ihany aloha fandrao handratra fo. Na hamoha indray ilay ratra nahamay mihotrika ao anatiko ao taona maro lasa izao. Raha toa tsy ho ahy irery fa zarainao ahy sy ho azy ilay tsikinao mambabo dia aleo avela hatreo fa sao indray ankaleo ny eson'i tsy tia sy ireo mody mankafy nefa faly ny hanaraby sy hanenjana ny tady. Raha toa tsy ho ahy irery fa zarainao ahy sy ho azy ireo amboara tononkalo manemitra ny rindrinao. Dia aleo averiko aminao. Fa fitiavana toa kilalao no hany mba natolotrao ka tsy mety amin'ny ahy fa toa mandrotika fanahy. Raha toa tsy ho ahy irery fa zarainao ho ahy sy ho azy izay rehetrarehetra anao dia aoka aloha hifarana eo fandrao ho feno sento ny ho avy manontoloko ka hisaona anao izato foko mandrapatory ny lasa mampahory ny tsy ahy Andrianina. Amin'ny fiainana dia tsy voatery hitovy hatrany ny zavatra ataon'ny olona amin'ny olona samihafa izany fa misy ny mahazo betsaka, misy ny mahazo kely. Angamba izay indrindra no nahatonga ny Ity mpanakantontsika ity an, anao ity tononkalo ity izay nampitondrainy lohateny hoe Zara vilana. Mba miangatra reto ny fiainana tany an! Asa ianao raha mahadinika izany? Ny sasany re tsy miondana harena, tsy vitsy koa anefa ireo mpatory an-tsena. Ny molon'ny sasany mandina mena, ny an'ny sasany maina makiana jerena. Ry zareo re tsy mifidy izay ho hanina, zareo re tsy kosa mahisa ho zanina. Ny lambany re tsy malama mangirana, ny any re tsy ny lanitra no isikinana. Ny alikany re tsy bolangana tsara, ny any re tsy ny hanina tsy ampy mizara. Dia lazaina hono hoe izany no anjara dia mangina daholo fa tsy misy ambara e! Tsy hay andrianina. Amin'izao voalohan'ny taona izao dia tena ilaina tokoa ny vavaka ary tsaroan'ny mpanakantontsika androany ny vavaka amin'ilay Andriamanitra Tsitoha. Vavaka hafa kely ny azy, tsy ho an'ny tenany irery, tsy ho an'ny fianakaviany fa kosa ho an'ny tanindrazany. Vavako ho an'ny tanindrazako. Andriamanitro, tahio ity nosy maminay ity. Fa lavo an-tanim-pahantrana reto olonao mpaniasia. Manjaka ny fitiavan-tena, fitiavam-bola sy harena. Dia latsaka an-katerena mihitsy izao ny firenena. Izahay tsy mety mahatsiaro tena. Andriamanitro o, ovay ny fonay hitodika aminao. Ahy hibaboka fa diso hoe tsy nety ny natao. Indray hiezaka hitsinjo ny hafa. Ka hamono ny fitiavan-tena. Hay hizara-pifaliana fa tsy hifampitsikera. Fa io izao no mandany lera. Andriamanitro ô, vangio koa ireo tsy mahalala Anao, fa mbola repotra mitady hanina isan'andro izao. Mihafy ny oram-pahavaratra, hain'andro sy ny hatsiaka, miandry hatrany maraina vao sy masoandro mibaliaka. eny amoron-dalana eny. Tsy ahy Andrianina. Ny mpanoratra dia samy manana avokoa ny resadresaka ataony amin'ny soratra. Ary maro ny poety efa nozaraiko teto ny tsanganasany dia miresaka ny fomba nanoratany ny tononkalo, ao ny miresaka ny fitiavany ny asa soratra, Tsy hay andrianina koa dia niresaka momba an'izany soratra izany. Ndao ary aho hovakintsika aminareo ity tononkalo ity nampitondray ny lohateny hoe Sakaizako ny soratra. Sakaizanao ny soratra, hoy ihany ianao nitsiky. Sakaizanao ny soratra. Dia zao mpisakaiza isika. Eny, sakaizako ny soratra. Fa io no mampanolatra ny ratrany omaly. Sakaizako ny soratra. Fa io no nanamaivana ny ketoky ny jaly. Sakaizako ny soratra. Fa io no mitanisa ny andro nahafaly. Sakaizako ny soratra. F'io no anio mampifandray ny ampitso sy ny omaly. Eny, sakaizako ny soratra fa io no zana-tohatra anakarako ny lafatra. Sakaizako ny soratra. Fa io no tanan-dava ikatsahako ny fatratra. Sakaizako ny soratra, fa io no any manoa ny tena hasambarana. Tsy mila herin-tsandry na vola amin-karena fa azo tsy isasarana. Tsy ahy andrianina. Amin'izao voalohan'ny taona izao dia tena ilaina tokoa ny vavaka ary tsaroan'ny mpanakantontsika androany ny vavaka amin'ilay Andriamanitra Tsitoha. Vavaka hafa kely ny azy, tsy ho an'ny tenany irery, tsy ho an'ny fianakaviany fa kosa ho an'ny tanindrazany. Vavako ho an'ny tanindrazako. Andriamanitro ô, tahio ity nosy maminay ity. Fa lavo an-tanim-pahantrana reto olonao mpaniasia. Manjaka ny fitiavan-tena, fitiavam-bola sy harena. Dia latsaka an-katerena mihitsy izao ny firenena. Izahay tsy mety mahatsiaro tena. Andriamanitro ô, ovay ny fonay hitodika aminao. Ahy hibaboka fa diso hoe tsy nety ny natao. Indray hiezaka hitsinjo ny hafa ka hamono ny fitiavan-tena. Ahy hizara-pifaliana fa tsy hifampitsikera. Fa io izao no mandany lera. Andriamanitro ô, vangio koa ireo tsy mahalala Anao, fa mbola repotra mitady hanina isan'andro izao. Mihafy ny oram-pahavaratra, hainandro sy ny hatsiaka, miandry hatrany maraina vao sy masoandro mibaliaka, eny amoron-dalana eny. Tsy ahy Andriana. Ya, dia manohy ny fandaharana ihany isika. Raha izao ianao vao mihaino ny fandaharana dia tsarovy hatrany fa ao anatin'ny fandaharana Tsiaro ho anao ianao amin'izao fotoana izao. Tsiaro ho anao izay fandaharana iray eto amin'ny radio Antsiva isaky ny amin'ny 4 hariva izany izy io, ny alahady toy izao no ahafahanao mihaino ity fandaharana ity. Ny mpanolotra moa dia ny Eja namanareo ihany. Ity tononkalo ity ihany dia vavaka ho fitiavan-janaka. Mamy ny zanaka dia nanoratra tononkalo ho an'ny zanaka ihany koa i Tsiahy Andrianina. Ndao ange iarahana mihaino izany tononkalo izany raha io. iny zanako iny. Ray ô, iny zanako iny mba tsinjovinao anio. Ireo hataka sy faniriany ka sitrakao dia mba valio. Arovy izy amin'ny loza maro sy izay mety ho fakam-panahy fa be ny hetraky ny fahavalo mpanararaotra ny tsy nahy. Ray ô, mba tahionao ny fianarany imasoany, fenoy ny Fanahy Masinao ny tena, saina sy ny fony. Ananany ny fahendrena, ahaizany mitondra tena amin'ny androny rehetra, ka hiotazany ny soa sy fitahiam-be tokoa avy aminao tsy misy fetra. Ray ô, iny zanako iny mba tantaninao ny diny. Tsy ahy Andrianina. Araka ny nampanantenaiko anareo teo dia hoe raha ohatra izany ka te hifandray amin'ny mpanakanto ianareo dia ao amin'ny Facebook no ahitana an'i Tsiahy Andrianina. Manao recherche fotsiny izany nareo hoe Tsiahy Andrianina dia hitanareo ao Facebook ny momba azy. Raha ohatra moa nareo zany ka mitady ny hifanoratra aminy ihany koa dia ny sorakaliana teboka malagasy arobase facebook point com no ahafahana mifanoratra aminy zany raha ohatra ka hitady ny adresse électronique. Averiko fanindroany sorakaliana teboka malagasy arobase facebook point com. Dia iny tononkalo kanto dia kanto ho an'ny zanaka iny no entiko hanaovam-beloma anareo indray. Ary dia manome fotoana anareo ny tenako amin'ny heriny toy izao indray eto amin'ny fandaharana Tsiaro Anao. Ny teo amin'ny lafiny teknika dia Noely Andriamanantena, nanolotra ny fandaharana kosa dia ny Eja. Mandra-pihaona tompoko amin'ny manaraka indray ary ô. Tsiaro anao. Tsiaro anao. Fandaharana eto amin'ny Radio Antsiva 97.6 miaraka amin'ny Ny Eja.